Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho any rehetra. Manolotra ho anao ny Le JT. La vache qui rit, finaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. iPhone Foxon smartphone Itel S15. Plein écran Waterdrop. Manana caméra selfie 16 mégapixels afin maka selfie tsara sy mazava be. Miaraba anao tonga soeto amin'ny Brico 10 Ambohibao. Brico 10 manolotra anao, Le JT. Luxor, le plaisir du confort. Vous présente Le JT. Intégrez une école de renom, intégrée immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente. Offrez-vous votre version mythique chez Planète Art. Vous présente Le JT. Tsimitsahatra mikasika izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary faly mitsidika ny tokantranonao indray amin'izao takariva ny alatsinainy fa efatra ny volana novambra izao ireto ny lohateny arahantsika atao anatin'ny Le JT. Nakana lesona ny tranga tsy fanaran-dalàna mandritra sy aorian'ny fampielezan-kevitra ireo fifidiana telo teo aloha efa natrehana hoy ny filoha-hevitry ny CENI. Nahazo famasim-bola amin'ny tentina 5.30 tapitrisa dolary Madagasikara nandritra ny fivoriam-ben'ny fikambanana iraisam-pirenena misana ny fampandrosoana ny indostria any Abu Dhabi. Amin'ny alarobia ho avy izao no entiny eny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ny nofo mangatsiaka ny dada raha ny fandaharam-potoana nampahafantarina atao amin'ny pejy Facebook ny Tarika Malio. Ankoatra ny fitakiana karama sy tambo-karama, lavin'ny Sempama, ny jabany sampandraraha-panjakana hafa amin'ny raharahany ministera ny fampianarana toy ny fanendrena ireo chef Cisco. Samy afampona ny mpandray anjarana ireo mpitsidika nandritra ny 3 andro ny Salon international des distributeurs et producteurs alimentaires et non alimentaires izay notanterahana teny amin'ny CCI Vato. Any ivelany dia fanondrony amin'izao ny filoha Macron no mitsidika ny Chine votoatin'ny diany hanamafy ny fifandraisana ara-barotra. Asaina mpanazana ary sika tompoko lasy tompoko vavy anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Anatin'ny tapany faharoatsika ijery ny zanam-pandaharana idesport ijery ny hoianao na ny insolita ihany koa ho arahantsika eo avokoa izany fa andao ijery avy hatrany ny vaovao izany nasongadina tamin'ity androany ity. Araka izany dia miomana amin'ny fifidianana sy ny fampielezan-kevitra ny CENI sy isika rehetrarehetra satria dia manomboka ny talata izao no hanomboka izany fampielezan-kevitra misy fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna izany. Nanditra teriny CENI ary fa tsy manana fahefana hisambotra na hanasazy ireo izay tratra manao fandikan-dalàna mialoha mandritra ary aorian'ny fifidianana izy ireo satria efa misy hatrany ny rafitra manokana mijoro voafaritry ny lalàna izana izany ho an'ny tranga tsy fanaran-dalàna mandritra sy aorian'ny fampielezan-kevitra dia nambaran'ny filoha-hevitry ny CENI fa nisy tomana lesona ireo fifidianana 3 teo aloha izay natrehany Madagasikara fepetra ho raisin'izy ireo ny fanamafisana ny sy fampatsahivana ireo kandida ny lalàna misy hanamafy ny fitoriana apetrany ihany koa ny CENI raha ilainy izany ho hiatrany ny fanazavana nanao ny fanatsajina mikasika izay Rindra Tahiry sy Stefan Rakotomalala.
fepetra maro no noraisiny seny nisy roan'ireo tsy fihetezana tsapa nandritra ireo fifidianana telo farana drena teto amintsika isandreo ny fanentanana ny olom-pirenena amin'ny fomba mampahomby ny fitoriana ny anivon'ny fitsarana mahefa isahana ny tsy fahatomombanana anamafy ny fitoriana ihany koa no vameramalo tena misahana ny fifidianana manoloana ireo fandikan-dalàna ananan'izy ireo pirofo afaka ny manampy ny rehetra izahay amin'ny fandraisana an'ireny fitoriana ireny ka izahay no isahana ny fanaterana azy any amin'ireo toeram-pitsarana izay manana fahefana amin'izany ary ho anseny manokana dia ho ampitomboinay ny interpellation izay ho atao ho ampitomboinay ihany koa ny fitoriana izay ho ataon'ny seny sy ny tatitra ho alefany amin'ireo fitsarana mahefo ireo nampatsahivy ny seny androany ireo didifolo ny fampielezan-kevitra mamaritra ireo teboka voatondro ny lalàna tsy hoaran'ireo kandida sy ny pomba azy ireo ao anatin'ny 20 andro isantrangana tetika anseho tamin'ireo fifidianana teo aloha ny tsy fanajana ny toerana voatondro ametrahan'ireo peta-drindrina iroso avy hatrany amin'ny fampitandremana sy fanomezana 420 ora ny kandida ny seny aridina antsehatra orin'izay raha toa tsy misy ny fandraisana andraikitra seny no manaisitra an'ireo peta-drindrina ireo ary dia manome sazy ara-bola izay halohan'ilay kandida na ny mpanohana azy any amin'ny tahiry-bolam-panjakana mahakasika an'izay peta-drindrina amin'ny fotoana apetaka amin'ny toerana tokony tsy hametrahana azy izay ireny peta-drindrina ara-pifidianana ireny dia tsy azo asiana sarin'olo-kafa be dia be nangataka taty amin'ny senia ny ametraka sarin'olo-kafa ny mpitarika azy ireo na ihany koa ny conseiller hiaraka aminy na ihany koa olo-kafa mihitsy amin'ny afisage peta-drindrina izay apetraka mikasika ny fanomana fifidianana amin'ny ankapobeny kosa efa tomombana ny lafiny teknika sy ireo rafitra rehetra mifandraika amin'izany ho ny voameramalo eo tena misahana ny fifidianana ny bileta tokana izay andreketany trano printy national sisa no andrasana ny fepotona farany tokony avy tany izany hoe mialoha ny 20 novambra ho avy izao izay no makasika niny vaovao iny ary hojerentsika manaraka kosa indray ny mikasika ny fanomanana izay fampielezan-kevitra izay satria dia hanana 20 andro handresena lahatra ny mpifidy ireo kandida ben'ny tanàna sy ireo kandida ho mpanolotsaina raha ho an'ny Antananarivo renivohitra manokana misa 5 ireo mpifanandrina ho amin'ny fitantanana ny tanàna Antananarivo efa niomana amam-bolana maro ny kandida isa-tokony raha ny fanazavan'ny solotenan'ireo mpifaninana sasany tafaresaka tamin'ny mpanao gazety ny Le JT androany etsika manokana kosa no samy anomboan'izy ireo izay fampielezan-kevitra izay rahampitso ora sisa no andrasana ho andreo ekipa teknika rehetra migaragara ny fampielezan-kevitra ny kandida tsirairay avy tsy sintsony fanomana betsaka ho any androany satria samy nilaza ho efa niomana ambolana maro amin'ity fifidianana ity izy ireo nanamafy izany teto amin'ny foiben'ny APM antoko politika madio izay manolotra ny Babara Kotoarisoa efa samy mivonona daholo manao jeriatrika daholo ireo ekipa ireo mivonona amin'ny fetomboany ny propagande rapitso fa ny propagande moa zany tsy hoe rapitso ihany ny propagande fa mandritra ny 20 andro dia mandritra n'izay fotoana rehetrarehetra izay zany ny lamina apetraka amin'ireo ekipa izahay dia azo lazaina hoe antoko politika vaovao tsy mitovy tanjaka amin'ireo mpifaninana fanazanana zany dia manana ny azo lazaina hoe manana ny afaka etsehana ihany izahay dia arindra arak'izay zava-misy eo arak'izay ampelantanana dia be ianga eny Masay Rampitso no isantarana ny fitetezana an'Antananarivo any kandida larina fahatelo mandritra ireo alahady 3 no natokan'izy ireo anaovana famorim-bahoaka ankalamanjana tanjakin'ny ekipa mpanohana ny mampilatsaka antsitrapony azy ireo ho ny taleny fampielezan-kevitra antsitrapo ny ekipanay rehetrarehetra aton'ny antoko politika madio zany hoe mandeha amin'ny faharesena lahatra fa tsy tambazana voly hita hoe misy fahavitriana sy fahazotoana faharesena lahatra averiko indray ao amin'ilay hoe karakara ny tanànana Antananarivo zahay dia tena anara-dalàna tanteraka mihitsy mandritra ny propagande na amin'ny lafin'ny
fametahana fisy zany na amin'ny rehetrarehetra izahay a dia anara-dalàna tanteraka mihitsy mba hampisehoana n'ilay volikevitra madio amin'ny Antananarivo. Eto Antanimena ihany koa dia ampirinasa tanteraka ireo ekipa rehetra mametrapetraka ny fandaminana mifandray amin'ny fampandaniana ny kandidata navahefatra nainandre Jitoaina. Ho azy ireo ampinanomanana ny sainy mponina Antananarivo renivohitra ny andro maromaro nanaovana fidinana ifotony. Fanamafisana ny vina sy ny fikasana sisa no imasona manomboka rahampitso. Raha ny afatra avy amin'ny kandidata nainandre Jitoaina hatramin'izay tany nandritra n'izay fidinana ifotony dia ny fiantsony ny vahoaka sy ny mponina tsirairay mba handray andraikitra ary andeha hifidy satria zava-dehibe zany amin'ny maolo-pirenena ny fandraisan'ny malagasy ny mponina Antananarivo rehetrarehetra tsy ankanavaka ny hoavina fandraisana tanana ny hoavina Antananarivo mba tsy ho tanàna maloto, tanàna maizina fa mba ho tanàna madio ary tanàna mazava, tanàna mandroso. Ankoatra ny fanokafana ny fampelezan-kevitra tamin'ny alalan'ny fitaom-pivavahana ndraisam-pinoana omaly teny Andohalo dia isarian'ny kandidany IRK ny sainy mpifidy ihany koa ny fananjan'izy ireo antsakany sy andavany ny lalàna ife izay fampelezan-kevitra izay. Sarotiny amin'ny fanarahan-dalàna amin'izany fifehezana ny fifidianana munisipaly izay iainantsika izao. Tsy ahivoko fa hatramin'ny voalohany tamin'ny fametrahana ny atotan-taratasy sy ny fisarihana andreo laharany dia nanatrika izany ny kandidata teny amin'ny ovaiky mihitsy adobalan'ny mpianakavy izy tia dia mba samy hanaja izany satria mahasarotiny izany ny kandidata amin'ny fifidianana toy izao dia tokony fitaratra, tokony modely izy ireo no tokony modely amin'ny fanarahan-dalàna ary voalohany izao fa raha dia izao isika dia efa mieritreritra tsy manaraka izany anahoana zany rehefa ho tonga eo amin'ny toerana amin'ny mahabentanany Antananarivo. Anomboka amin'ny enora maraina ary hitsahatra ny alatsinainy 5 Novambra amin'ny 12 alina ny fampelezan-kevitra. Ny 9 Novambra kosa ny voatokana ho andron'ny fahanginana ara-pifidianana. Tsy ahivina fa manampy ny kandidata Babarakotoasoa sy Nainandre Jitoaina, ny kandidata Rina Andriamasinoro sy ny kandidata Feno Harson izay marihana fa tsy tratra antso teo am-panatontonosana ny fanadihadiana. Fa maro koa ireo antoky sy vondrona politika no mitambatra amin'izao akatoky ny fifidianana izay ho ben'ny tanàna ho tanterahana izao. Antony maro no mahatonga izany raha ity fanadihadiana ity fa isan'ny manosika ny vondrona CREER itsangana dia ny fahatsapany ireo mpikambana fa tokony averina amin'ny asiny ny marenivohitra ny tanàna Antananarivo ho azy ireo tsy safidin'olo tokana ny tokony andidy na ho atsaraina ny tanàna na tsy. Rodainy Menjanary sy Dolphe Rakotoniaina no nanao ny fanadihadiana. Ankatoky ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina maro ireo mpikambana amin'ny antokony sy avy no nanapa-kevitra ny hivondrona anambatra hery anohanana kandidata iray mba anafoanana ny fanjakan'olo tokana izay nisy teo amin'ny fitantanana ny tanàna Antananarivo renivohitra hatramin'izay. Ho an'ny mpikambana eo amin'ny vondrona CREER tanjona napetraka ny fitiavana ny amerina ny asiny amin'ny maha-renivohitra n'Antananarivo. Ilay renivohitra Madagasikara tsy manana endrika amin'ny maha-renivohitra azy tsony. Raha mandalina misimisy nefitsika dia zao ny fandroritana ara-politika nisy teto no anisan'ny antony lehibe na politika ny eo Antananarivo io na simba ny fandraisana andraikitra ary nampirefarefa ny fitantanana. Fitiavana ny ampandrosoan'ny tanàna no tokony atao lara-pamehana fa tsy tokony olona iray no andidy ny tokony atao an'ny tanàna. Izay no antony alany ireto mpikambana ireto tany amin'ny antokony Saziavy mba anohanana kandidata iray izay notoerin'izy ireo teo aloha ihany. Fa amin'ny maha-pifaninana rehefa tonga ny fotoana ahatsapana fa tokony ho dinganina izany fifaninana izany entina nasoavana an'ilay tanàna dia tokony ho sa manao an'izay dingana izay. Tokony ho sa mijoro mihoatra izay fahasamihafana izay ka hanambatra hery ho anasoavana ity tanàna mamintsika ity.
na avy amin'ny antoko samihafa azy ireto mpikambana ao anatin'ny vondrona cré ireto dia nanambara izy ireo fa tokony ampiatrena ny ambopo ary tokony hibanjina ny tanjony iraisiny izy ireo dia ny ampandrosoana ny tanàna. Isento ao anatin'ny dokam-barotra isika iverina eto afaka fotoana fohy. Mitoy ny logité ary fampanana vaovao avy any Abu Dhabi no tanterina aminao satria nandray anjara tamin'ny fivorian'ben'ny fikambanana iraisam-pirenena misahana ny fampandrosoana ny indostria na ny ONUDI tanterahana any Abu Dhabi i Madagasikara. Nahazo famatsiana mitetina 530 tapitrisa $, avy amin'ny fikambanan'ny Madagasikara entina mpiroboroboana tetika samaro mifandray amin'ny indostria vahaolana heverin'ny filoha hatratra ny tanjona napetrany izay ampitomboana hatramin'ny 520 ny anjaran'ny indostria amin'ny arikarena fahobe hatramin'ny taona 2024. Andrandray ny Malagasy amin'izao fotoana izao ny fampiroboroboana ny indostria. Isan'ny fampanantenana nataon'ny filohan-drinirina Rajoelina ny anatsara izany. Tanjona hatramin'ny taona 2022 ny ampitomboana 520 ny anjaran'ny indostria amin'ny arikarena fahobe. Manampy atrarana izany nahazoan'ny Madagasikara famatsim-bola mitetina 530 tapitrisa $. Nandritra ny fivoriam-ben'ny fikambanana iraisam-pirenena misahana ny indostria izay notanterahana tao Abu Dhabi 2 andro lasa teo. Isitraka amin'ny famatsim-bola ireo faritra sasany toa ny orinasa madinika mpanao siramamy ao Mahajanga sy Faradofay. Eo ihany koa ny fanamboarana ny centrale hydraulique ao Bonglava sy Sava araka ny fanazavana voaray. No mafisin'ny filoha-andrinirina Rajoelina nandritra ny fandraisam-pitenenany tamin'ny fivoriana tao Abu Dhabi fa mifototra amin'ny indostria ny fampandrosoana ny Madagasikara. No farana tamin'ny fanaovan-tsony sy fihaonana tamin'ireo olo-manan-kaja maro samihafa ny fivoriana. Androany no fantatra fa mitody eto Madagasikara ny filoha-andrinirina Rajoelina araka ny fanazavana. Raha tany Abu Dhabi ny filoham-pirenena dia notsaboina hatrany amin'ny Nosy La Réunion kosa ny ministra ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana Andriamatoa Razafimahefa Tinarivelo. Ny anjera teny ambony sehatra tany amin'ny kianja munisipaly Ambatolampy Antsirabe izy omaly alahady 3 Novambra tsy misy ahina ny ainy araka ny ankom-baovao voaray. Fa toy ny vaovao mikasika ny fahalasan'ny Dadarabella ao amin'ny tarika Mahaleo omaly alahady hoentina ao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina amin'ny alarobia ho avy izao ny vata mangatsiaka. Fandaram-potoana izay nampahafantarina tao amin'ny page Facebook ny tarika Mahaleo ho fanomezam-boninahitra farana ny Andriana Bella Rabekoto na Idada mitondra ny fanampam-baovao i Pierre Razafindramana sy Rivinirina Tekaleo. Andrasanao tsara saotra Antsirabe anisy rahampitso talata ny vata mangatsiaka ny Andriana Bella Rakotobe na i Dadarabella. Amin'ny alarobia ho avy izao no fantatra fa hoentina aty Antananarivo ary andrasanao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ny vata mangatsikany araka ny fandaram-potoana navoaka ny Dama sy Bekoto ary Charles ao amin'ny pejy Facebook ny tarika Mahaleo. Aorian'izay dia entina ao amin'ny katedraly FJKM Analakely. Ny alakamisy kosa no alevina any amin'ny distrikany Betafo. Tsy lefa ao an-tsain'ireo mpankafy ny kanto izay napetra ny Dada. Andrasan'izy ireo hoe tsy ankilany ny fitohizan'ny tarika Mahaleo. Ireo mpankafy izay manany mety hafaran'izany. Tsy mbola nisy valy mazava mantsy amin'ny avy amin'ireo mpikambana sy satavela na ho tohizana na tsy ny tarika Mahaleo. Le raha nisina tsara tsodrano, anisan'ny tena ankafiziko. Tena nalahery mihitsy ny akiny. Satria mpankafy anazy makafy fa malahelo fotsiny hoe maty izy. Tena makafy Dadarabella mihitsy fa anisan'ny tarika Mahaleo zany isan'ny tarika tiako mihitsy eto Madagasikara. Dia le embona sianina iny tena tiako fa indrisy fa lasa moa izy zany.
dia ny tena nampalahelo ohatran'ny mifanarakaraka izy sy i fafa fa dia izay ngamba moa ny lahatra fa tena mbola mijery za satria mbola ao Bekoto sy Charles mbola ao dia tsy maintsy mbola hijery aka tsy le fahabangana ngamba aloha tsy ho feno ntsony satria zareo manana ny spécialité an-tsiray avy dia tsy ho feno ntsony fa ny avoaka amin'ny Bekoto Charles koa zany sisa no andrasana hoe zareo sisa nodimandry omaly alahady tao Antsirabe i Dada Rabelle iray amin'ireo mandrafitra ny tarika maleo i Bekoto sy Dama Ry Charles ireo amin'izao fotoana no mandrafitra izany. Teo ampisakafoana atoandro araka ny fanazavana voaray avy amin'ny fianakaviana no nitambotsitry i Dada Rabelle ary ny afara tamin'izao fahafatesana izao. Nanambara moa i Bekoto ao amin'ny tarika maleo tamina onjam-peo iray androany fa hiato aloha ny tarika maleo tsy feno ny fepetra iantsona hoe tarika satria telo lahy izy ireo sisa no mandrafitra izany araka ny filazany hatrany tsy nilaza mivantana i Bekoto na hajanona treo ny tarika maleo na mbola hisy fanavaozana ho atao andrasan'ny mpankafy ny tarika noho izany ny toyan'izay. Fa halozan'ny famavoizana haniseho tany Ambositra kosa ny sabotsy teo vadina mpitondra androm-panjakana iray nitondra fiarakodia no nifaoka olona miisa enina olona miisa roa no namaty ary vehivavy bevoka 5 volana ny iray tamin'ireo namoiny an'ireo nisy kosa an'ireo tamin'ireo naratra no voatery nentina tany Fianarantsoa tamin'ny sabotsy teo no notazomina tao Ambositra aloha ilay mpamily fiara izay nentohana ny ainy mba tsy hisy ny fitsaram-bahoaka tsy nandrenesam-baovao kosa aloha ny ankoatran'izay nisy ireo tompona ndraiky mpanjakana no efa nanatanteraka ny adidy amin'ny maha-olombelona izay nosan'izy ireo. Nanomboka teo kosa dia tsy nisy nipika intsony ny vaovao mahakasika ity loza ampifamoivoizana ity. Ivadika lafim-baovao hafa isika naneo ny tsy fifaliany ireo mpampianatra Sempama io maraina io araka ny fanazavana ho fitakina ny karama sy ireo tambo-karama tao anatin'ny 12 volana no anton'izany hoy ny mpikambana ao anatin'ity sendika ity. Antony mahatonga ny fitokonana ihany koa ny fitakin'izy ireo ny tsitsabany sampandraram-panjakana sasany ny eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana tahaka ny niseho tamin'ny fanendrena ireo chef Cisco teo aloha Rodany Menjanary sy Dolphe Rakotoniaina. Nanao fitokonana tao anatin'ny fahanginana ny syndikan'ireo mpampianatra na ny Sempama androany araka ny fanazavana ho fanairana sy fitakin'izy ireo ny zony no antony izany. Raha nambaran'izy ireo misy amin'ireo mpampianatra no mbola tsy naharay ny karama ny 12 volana izao. Maro amin'izy ireo mantsy no efa ho 7 taona mahery no firamina ary tsy mbola nahazo ny fiantsoana ho mpiasa mpanjakana hatramin'izao fotoana izao. Satria tena nisy maty mihitsy rehefa natao ny resaka recrutement nahita ilay olona satria efa ela ny asa tao nanao an'izany firamina izany tsy tao izy tonga dia tapaka lalandra dia maty. Fa eo ankilan'izay maro tamin'ireo chef Cisco vao notendrena no noesorina tamin'ny toerany Sahady nitaky ny ametrahana ny fahaleovantenan'ny ministera misy azy ireto mpampianatra mivondrona amin'ny Sempama ireto mba tsy hidiran'ny sampandraram-panjakana hafa ny asan'izy ireo. Cisco tendrena androany asorina rapitso ny solombavam-bahoaka no toa hoe manendry ny chef Cisco dia gaga izay amin'izany aiza ny fahaleovantenan'ny ramatoa ministra. Manerana ny nosy ary toy isan'andro izao hetsika ampahanginana nataon'ny Sempama izao amin'ny valora hatramin'ny valora sy fahefa miaraka amin'ny fisalorana ny lamba mainty no fampisehoana fa marary ny sehatry ny fahasalamana eto Madagasikara. Fa mbola manjavonjavo amin'ireo ray aman-dreny hatrany aloha ny fandoavana vola eny anivon'ny sekoly mpanjakana hatramin'izao. Misy amin'izy ireo no mitaraina amin'ny tsy fahazakana ny saran'izany. Maro ireo sekoly mpanjakana voakasika izay eto Antananarivo renivohitra ohatra anteniteny Andavamamba izay nanaovan'ny Aina Rabarosoa sy Patrick Rakotoary Malala fanatsiatsiana. Tsy zakan'ireo ray aman-dreny ny vola aloha eny anivon'ny sekoly mpanjakana.
mampiaiza ireo koa ny tsy fitovian'izany vola aloha izany amin'ireo sekolim-panjakana samihafa. Ohatra amin'izany ny sasany misy 5,000 ariary ary ny hafa misy 3 alina. Tsy mazava amin'izy ireo ihany koa na saram-pisoratana anarany izany vola aloha izany na fanampiana firamina maneho ny heviny mahakasika izany rehetra ray aman-dreny ireto. Izay zao mampitahan'ireo le zavatra rehetrarehetra ireo hoe maninona mpampianatra ery eny Alanvato 5,000 alina dia ary 60,000 dia nefa maninona ny atony 3 alina. Anan'le olany ampidirany an'le zanany aty amin'ny EPP nefa manjary lasa andohan'le doha isan'ankizy. Ale 3 alina. 0 ariary izany hoe tsy andoavam-bola ny fianarana eny amin'ny EPP araka ny fanazavana voaray teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazana. Fanampianan'ny mpampianatra firamina kosa dia afaka tanterahina tsara. Misy araka izany ny vola tokony ho alohan'ny ray aman-dreny mba hanefana izany. Ny eo anivon'ny sekolim-panjakana tsirairay no manapaka izany miaraka amin'ireo ray aman-dreny. Tia misy mpampianatra karamaina raha 650 zany ny karamana mpampianatra 7 dia mbola maka mpampianatra anankiroa koa izay. Mpampianatra anankiroa koa karamaina 300,000 par mois. Izay zany no takatray. Zay na tonga dia nanao 150,000 io. Tsy droit io fa cotisation. Maniry ny mba hidinany eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazana araka izany eny an-toerana ireo ray aman-dreny mba hijereny fotony izany toe-javatra izany. Tsy maintsy mbola andrasana ny fanazavana marina sy mazava mikasika ny fandoavana vola eny anivon'ny sekolim-panjakana mba hanala ny ahiahin'ireo ray aman-dreny. Fa ankizy ary tanoran-jatony no mbola tsy manana kopia naterahana eny amin'ny commune Karobato ohatra. Noho izay tsy fananana kopia izay dia tsy afaka mandeha sekoly ny ankamaroan'izy ireo. Atao kosa ireo noraisin'ny sekoly ihany saingy voatery nijanona fa tsy afaka nanala fanadinam-panjakana. Olana eo amin'ny enti-manana sy ny fotoana amin'ny fikarakarana ny kopia eny anivon'ny tribonaly no tena sakana raha ny fanazavana ireo ray aman-dreny. Fanadihadiana erana amin'ny Sonia Andrenirina sy Miranto Andria Miartsoa. Vorlanina vao maraina teto amin'ity toeran'ity avokoa ireo ray aman-dreny mananjanaka saingy tsy manana kopia naterahana eto amin'ny commune Karobato androany. Maromaro izy ireo ary natratra 100 tanoany no tonga ny soratra anarana mandritra izao hetsika fizarana kopia faobe karakarain'ny filoha-hevitry ny mpanolotsain'ny commune Karobato izao. Ny an'ity renim-pianakaviana ity dia ireo zanany telo mianadamintsy no indray tsy manana kopia naterahana. No io dia tsy mba afaka nianatra toy ny ankizy rehetra ireo zanany satria tsy nisy sekoly nandray. Teraka trano ireo zazy ireo. Vadiko zany fa 10 taona na faty dia tsy vita mihitsy zany le kopia fa isaky ny raha vao hoe hanao kopia zany dia vola. Za zany tsy miasa fa manantena. Dia vao nahita an'ity hoe hanao kopia zany dia ny risika zany mba hoe hanao an'le kopia an'le zaza satria le hoe maimaimpona. Sahala amin'izay ihany koa ny any Isabelle anala fanadinana CEP ny zanany mirahalahy no tsy maintsy nijanona satria tsy nanana kopia. Izay taratasy fototra ilaina rehefa hiatrika fanadinam-panjakana. Tanjoko anaovana kopia zany dia mba hoe mba manana azy izy roalahy mba afaka mamelona anahy satria za afa mandroso melehibe efa mianatra tsy avelona anazy tsony dia mba nitanjoko zany dia mandray valibabena avaminy sy mba entiny ho amin'ny fiainany mba ohatrany amin'ny fiainany mba manana tanjony izy dia izay ny tena metaetako hoe tsy maintsy ataoko zany le izy fa zarako ary misy maimaimpona. Ankoatra ny enti-manana dia sakana tsy nahafahan'izy ireo nanao izay kopia izay ny fotoana lany amin'ny fikarakarana izany eny amin'ny tribonaly. Ho fitsinjovana sy fiahina ireo fianakaviana sahirana izay no tanjona ao anatin'izao fizarana kopia faobe izao. Ty raha anao certificat résidence fotsy izy dia efa mandoro 100 zany. Anao photocopie ana CIN izy mbola mandoa vola manao photocopie an'izany. Anao refructuaise izy certificat mbola mandoa vola zany zavatra zany. Makany amin'ny tribunal izy mbola misy droit mbola misy déplacement. Zany ihany amin'le sihatra amin'le iraisana rehetrarehetra zany dia izay no mitatana anazy. Marina fa zo fototry ny zaza ary amin'ny mahaolana ny fananana kopia naterahana. Ankoatra ny fidirana an-tsekoly dia isan'ny taratasy ilaina ihany koa ny kopia naterahana amin'ny fanatanterahana raharaham-panjakana samihafa toy ny rehefa hanao karapanondro, fisoratam-panambadiana sy ny maro hafa.
fa tonga nanatanteraka ireo fanampy sy fambarantenana nataony nandritry ny fotoana fampielezan-kevitra kosa nisy olombavambahoaka ao Antsirabe faharoa Randriamampionina Alfred. Ny farany herinandro lasa teo dia nidina tany an-toerana nanolotra fanampiana maro lafy sy fampitaovana ireo fokontany ary commune 4 mandrafitra ny distrika Antsirabe faharoa ny tenany ankoatra dia isan'ny asa maika nataony araka ny tokony omeny tamin'ireo mponina Antsirabe faharoa ny fanamboarana fotodrafitrasa toy ny tetezana ifamezivezen'ny ankizy sy ny olona isan'andro. Arahantsika ary ny fanampanazavana entin'ny solombavambahoaka Randriamampionina Alfred. Raha tsika fantatra fa tokony ny solombavambahoaka rehefa tonga ny fotoana tahaka izao dia manatanteraka ireo fampanantenana izay ataontsika hoe andesana tamin'ny vahoaka. Tonga ny fotoana izay anatetarahany tenako an'ireo fampanantenana taty amin'ny distrika Antsirabe faharoa. Eo ilay lazako tamin'ny propagande hoe misy ireo ataontsika hoe asa atao haingana, misy kosa ireo ataontsika ao anatin'ny avitrezatra dia izay manatanteraka ny fanomezana iny tsika izay ataontsika hoe asa atao haingana indrindra. Fa ijery lafim-baovao hafa aloha isika mialohan'ny resahana ny akon'ny hetsika izay natao teny amin'ny CCI. Vaovao hafa dia mikasika ny polisy izany. Azo lazaina mantsy fa vavolombelon'ny tantara ary ny aina ny toetra raam-pirenena ny fandimby ny komisaria Foibe ny Tsaralalàna. Feno 10 taona izao ka natomboka omaly ny hetsika ara-panatanjahantena entina indrindra hanamafisana ny firaisan-kina eo amin'izany polisy. Mbola isany koa ny varavarana misokatra izay ho tanterahana amin'ny volana desambra ampahafantarana ny dingana rehetra nolalovan'ny komisaria Foibe nandritra izay 10 taona izay. Ekipa misa 13 avy amin'ny komisaria valo eto Antananarivo renivohitra sy ny UIR ary ny avy amin'ny komisaria sentraly Tsaralalàna ireo no niatrika ny lalao ara-piralahiana teto amin'ny kianja Tanimenakely Anosizato. Hetsika ara-panatanjahantena tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny 10 taona ny komisaria sentraly Antananarivo renivohitra. Nandalo zavatra be dia be ny komisaria sentraly. Raha tsy teny fotsiny tamin'ny 7 nisy ny événement teto Antananarivo bouleversement politique rehetra niseho teto Madagasikara izany komisaria sentraly izany. Taorian'ny matso ny santatra ny kianja ny CSP 4 Isotry. Ekipa ny fanandrina tamin'ny kosa ny avy amin'ny UIR. Omena lanja manokana ny hetsika ara-panatanjahantena hanamafisana ny firaisan-kina eo amin'ny samy polisy. Hatramin'ny faran'ny volana zany dia isy foana zany ny match entre an'ireo service eo anivon'ny komisaria central izay atao eto amin'ity terrain ity mandritra nyity volana novambra iray manontolo ity. Mariana fa mbola isy ny varavarana misokatra ho tanterana amin'ny volana desambra izao anehoana ny dingana rehetra no ilalovan'ny komisaria central nandritra izay 10 taona izay. Zay amin'izay ny akon'ny hetsika prodisa izay tanterana teny amin'ny CCI Vato. Ny farana omaly ny salon international des distributeurs et producteurs alimentaires et non alimentaires Prodis hetsika izay natao ampifandraisana mivantana ny mpanjifa sy ny mpamokatra ary ny mpanjara samy hafapo na ny mpandray anjara na ny mpitsidika nandritra ny 3 andro ny hetsika na ny mitoky kosa ny mpikarakara fa hisy hatrany ny hetsika tahaka izao anomezana fahafampony tsirairay. Hetsika voalohany natao iona ny mpanjifa mivantana amin'ny mpamokatra sy ny mpanjara ny salon Prodis izay notanterahana tetsy amin'ny CCI Vato nanomboka ny zoma lasa teo ka hatramin'ny omaly alahady. Nandritra izay 3 andro ny fanesy izay afapo ireo mpanjifa tonga maro ety amin'ny CCI Vato. Nanampy azy ireo ahalala ireo zavatra ilainy ny salon Prodis. Nasaraka ilay jeran'ilay izy le produitsika malagasy tegna tsara ary azo iafiana fa anton'ilay prix tsy mitovy amin'ny andavanandro fa misy promotion be. Ny anankiray voalohany aloha zany hoe mba ahitana produit eto amintsika dia hoe mety mba hoe le prix hoe mety mahazo prix kokoa tsara kokoa ve dia izay no tena antony be anankiray dia hoe mba mahita hoe toerana anankiray daholo ilay izy fa tsara misy karazana entana mbola tsy hitako izao fa intéressant ilay izy fa za moa liana mamonjy andreny foara sy
misy salon satria liana zava-baovao, misy zavatra mbola tsy nampiasaiko fa tiako ho fantatra zany dia izay. Dia nahita zavatra be da be, ohatra hoe resaka produit an-jama, dia nosy, ya. Inona vidindry? Nina zao vidiko vin, dia confiture. Naniry ny anohizana ny hetsika produit sy ireo mpandray anjara afa-po tamin'ny fahatongavana ireo mpitsidika izay liana ahafantatra ny vokatra eto an-toerana. Ny aminay eto zany dia ny matelas aloha tena narantinay teto tamin'ity andiany voalohan'ity. Dia mikasika an'ilay matelas, ilay izy matelas sans ressort. Dia arak'izay filan'ny olona foana zany no zavatra voakanao fa eto Madagasikara vita gasy. Nafinaritra amin'ny ankapobeny. Maromaro kokoa nefa ilay olona liana amin'ny hoe te hivarotra, te hanao partenaire sy ny sisa. Izay zany hitako hoe point positif teto. Azo atao hoe nafinaritra aloha ilay izy satria vao hitan'ny olona zany ilay vokatra nay vaovao dia nahaliana anazy dia sady tiandry zareo ilay izy. Nisy promotion le savony vaovao io zany vita amin'ny letchi, cacao, papay, manga, natao prix zakany olona mihitsy zany le izy. Parfum essence zay dia araka izany dia manao parfum zay essence any marika, parfum générique moa zany izy io fa même fournisseur amin'ireo grande marque fantatritsika ireo izy produit 100% européen le izy. Oui, nanao prix spécial salon zay dia nahitanay retour tsara moa zany le izy. Eo ny mbola manomboka mahafantatra an'ilay atao hoe parfum générique ihany koa ny olona dia maro be ny intéressé na afa-po anay ny fandraisana anjara tamin'ity salon ity. Tsy hijanona hatreto ny hetsika izay nomany ny Canal 7 Events sationany amin'ireo salon hanomezana fahafaham-po ny mpanjifa ny produits. Maro dia maro ireo mpitsidika tonga tetỳ ary afa-po ihany koa ireo mpandray anjara. Ny Canal 7 Vidéo sy ny Canal 7 Events dia mankasitraka an'ireo mpandray anjara sy ireo mpitsidika tonga maro be tetỳ. Marihana fa mbola isy hetsika farany ho karakarain'ny Canal 7 Events amin'ity taona 2020 sy 2021 ity tsy inona koa izany fa ny foire fouille de Noël izay ho tanterahana ny 20, 21, 22 ary ny 13 ny volana Desambra ho avy izao. Araka izany dia ny foire fouille de Noël indray no hetsika miandry anao tsy ho ela amin'ity taona ity ahitana karazan'entana maro entina hiatrehana ny krismasy. Any ivelany fandroany zao no filoha Emmanuel Macron no nitsidika any Chine. Miompana amin'ny fifandraisana ara-barotra ny fionany amin'ny filoha Xi Jinping, ny fambolena, ny fizahantany ary ny lafin'ny fahasalamana. Miompana amin'ireo ny fifanarahan'ny-piara-miasa indraindray ny filoha frantsay ataon'ny sinoa amin'ny alarobia izao. Rezan'ny filoha frantsay ny sarika tsikelikely any Chine iroso amin'ny fampiasam-bola ao anatin'ny vondrona eropeana. En janvier 2018, il avait promis de... Ny volana janoary 2024 nanome tokony hitsidika isan-taonan'ny Chine ny filoha frantsay. Tamin'ity alatsinainy araka izany ny fitsidiana faharoa nataon'ny Emmanuel Macron nionany tamin'ny Xi Jinping teto Shanghai. Votoatin'ny dinika amin'ny ankapobeny ny fifandraisana ara-barotra. Mananika ny 50 ary ny mpitantana orinasa niara-tia tamin'ny filoha frantsay manatrika ny lanonam-panokafana ny andiany faharoa amin'ilay tsenabe momba ny fanafaran'entana ny Shanghai. 70 ny orinasa frantsay mandray anjara amin'ilay hetsika, ankoatra ireo kompania hafa manodidina ny 3,000 avy amin'ny firenena 420. Mahery ny 70 kosa ny fifanarahan'ny-piara-miasa antenain'ny filoha Macron ho atao sonia amin'ny alarobia izao. Fifanarahan'ny-piara-miasa eo amin'ny Frantsa sy Chine mikasika indrindra amin'ny fambolena, fizahantany ary ny lafin'ny fahasalamana. Niverina nanomboka tamin'ny taon-dasa rahateo ny fanafarana enomby avy any Frantsa rehefa niatona nandritra ny 17 taona no nitahotra ny vache folle. Eo amin'ny lafin'ny kolontsaina indray, hotokanana ny Shanghai raha ampitso 10 novambra ilay centre Pompidou sampan'ny tranom-bakoka parisianina fahatelo ivelan'ny Eropa. Inenina ny siny izay ny fiaonana teo amin'ny Macron sy Xi Jinping.
izany filoha frantsay ny sarika tsikelikely ny sinoa iroso amin'ny fampiasam-bola ao anatin'ny vondrona eropeanina. Vao tamin'ny zoma rahateo i Pekin no nanendry ny solotenany manokana mikasika ny fandrarana eropeanina, midika izany fa manome lanja ny Eropy Chine. Fa miteraka zavona ny fahaloton'ny rivotra iainana any New Delhi, voaterina katona araka izany ny sekoly rehetra nanomboka ny zoma teo. Tsy vitsy tamin'ireo sidina ihany koa no lasa nahato na nahemotra tandidondoza ny fahasalaman'ny mponina satria ny maso mangirifiry ary eo ihany koa ny kohaka. Andanin'izay manentana ny Inde hiady amin'ny fahaloton'ny rivotra ny chancelière Angela Merkel izay nanatanteraka fitsidiana tany an-toerana. Maneho ny zava-misy any New Delhi ary ity sary entina amintsika manaraka ity. Des vols annulés, retardés ou détournés au départ de New Delhi, des écoles fermées. Maro ny sidina voaterina ato na nahemotra. Tsy vitsy ihany koa ireo sekoly nanapa-kevitra ny tsy hampianatra aloha vokatry ny fahaloton'ny rivotra. Enika zavona ny renivohitry Inde. Goaka, maso mangirifiry, izay no iainan'ireo mponina manodidina ireo politapitrisa, tandidondoza ny fahasalamam-bahoaka. Maloto ny rivotra eto Delhi, tsy afa-miaina izay ato amin'ny seranam-piaramanidina. Ny maso indray ohatra ireny nisy na nisy sakay ireny. Ny setroka avoakan'ireo indostria, ny doroala ary ny fiara mifamezivezy, ireo no voalaza ho antony mandoto ny rivotra ny New Delhi. Arak'izany hatramin'ny 15 Novambra, entitra ny fepetra noraisina ka indray mandeha isaky ny 2 andro ihany ny fotoana azon'ny fiara iray ivezivezena. C'est extrême. Je viens d'Allemagne et je n'ai Avy any Alemana zao, lasa manao an'ity masque ity satria tsy laitra iainana mihitsy ny rivotra ity. Je suis arrivé hier et je porte ce masque parce que c'est juste impossible de respirer sans. Miato avokoa ny asa amin'ny chantier ary mikatona ny sekoly eto Delhi nanomboka ny zoma teo hatramin'ny rampitso talata araka ny baiko ny manam-pahefana. Nisy ihany koa ny fizarana masque iarovana ny mpianatra amin'ny loton'ny rivotra iainana. Nandritra ny fitsidiany any Inde, nampanantena ny chancelière Angela Merkel fa hanome €1 miliara mandritra ny 5 taona namboarana fitaterana miaro ny tontolo iainana. Any Inde rahateo no ahitana ny tanàna isan'ireo 40 maloto indrindra maneran-tany, araka ny tatitra navoakan'ny vondron'ny firenena mikambana tamin'ny taon-dasa. Ampatsahivina aminao ireo vaovao songadina androany nakanaresona ny trangana tsy farana arandalana mandritra ny sy aoriana fampielezan-kevitra ireo fifidianana 3 teo aloha efa natrehana hoy ny filoharevitra ny ka misy ny fanampahan-kevitra sy ny fepetra oraisin'izy ireo amin'izy ireo izay miny mandika lalàna amin'ity fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna ity. Nahazo famatsim-bola mitentina 5.30 tapitrisa $, Madagasikara ho fampiroboroboana ny indostria. Famatsim-bola izay azo nandritra ny fivorimbe ny fikambanana iraisam-pirenena hosahana ny fampandrosoana ny indostria tany Abu Dhabi. Ary amin'ny alarobia zao azo kosa no entina eny amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ny nofo mangatsiaka ny Dada Rabel raha ny fanambarana sy ny fandaharam-potoana nampahafantarina androany naneho hevitra rahateo i Bekoto avy amin'ny tarika maleo fa mbola tsy hay ny hoavin'ny tarika amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny fitakina ny karama sy ny tambo-karama dia lavin'ny sempama kosa ny hijaba ny sampandraram-panjakana hafa nivon'ny ministera ny fampianarana sy ny fanabeazana izany toy ny fanendrena ireo chef Cisco. Indro atsidika amintsika koa sary ny zanam-pandarana manaraka iarahantsika mijery rehefa avy eo. Ankoatran'ny rotobal eo amin'ny taranja baskety dia ho hitantsika ao anatin'ny Desport ihany koa ny mikasika ilay fanavakavana niatra tamin'ny Marco ilay maharitra nandritra ny andro 4 ny fiadiana ny tompon-dakany Belgique eo amin'ny taranja baolina kitra. Manamarika ny andro nahaterahany androany filoha teo aloha Didier Ratsiraka, 4 taona izy, io ny fanontaniana napetraka amin'ny Oyanao. Iato vetivety anatin'ny dokam-barotra isika ry Verneto iaraka ijery ireny zanam-pandarana ireny.
Solo